Salama daholo tsika rehetra rehetra. Gaga angamba ny anareo hoe série anakiroa zay a resaka mini choco foana. En fait zay no tena marina naharay mini choco zay paquet roa paquet be zao angamba. Mihoatra ary mihoatra. Mihoatra. Dia tena hono izy zay hoe tena trop be loatra raha hihinana chocolat foana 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 foana. Dia androany izy a satria tsika tamin'ilay farany teo nanao zavatra mivaingana nanao cookie tsika dia ny amin'ity mbola ho alefako aminareo ary moa lien le le vidéo hoe aiza le vidéo anay tamin'izany tamin'ny Paka. Dia androany indray ranon-drano miaraka amin'ny teny an-dRamose a. Karazany telo ny recette ataontsika androany a. Chocolat chaud a, dia milk shake a, au chocolat, au chocolat, chocolat bien sûr. Nasiana chocolat koa ny tarehan'i madama rehefa avy eo dia misy maquillage be. Dia niova kely fotsiny format antsika satria ilay izy tsy dia misy hoe zava-baovao be mba atoronay anareo a, hoe recette waouh be satria zavatra tena hoe farak'izay zavatra anananareo ary eto ary zavatra tena tsena. Marshmallow ary tety aminay ariary 100 ny anankiray. De toute façon ho hitanareo ao anatin'ity recette ity dia manasa anareo hanaraka hatramin'ny farany a, araka teneniko izay hoe somary niova format kely fotsiny nanaovanay an'izy ity a, dia amin'izay hitanareo kokoa hoe ohatr'izao ny fanaovana anazy. Lasa ary. Ny zavatra ilaina ary amin'ilay goûter voalohany dia hanao chocolat chaud isika, tsotra be fotsiny ny zavatra ilaina, ronono ny anay izao ity, vovon-dronono dia notapohana rano, dia mini choco 16 carré anankiray paquet aloha izany no hitanareo eto fa mbola ho tapahana io rehefa kelikely eo, marshmallow, siramamy farak'izay tena kely, raha tsy misy ary io tsy maninona fa ohatran'ny mini choco rehefa ohatran'ny efa mamy. Ny zavatra ho atao voalohany ary aloha dia tapahantsika majinijinika ilay mini choco, raha ohatra nareo manana râpe dia vao maika tsara be mihitsy. Fa zay teto tsy nanana rap dia nitetitetehn-dramose le izy. Dia mamahana ronono isika. Zay fatra mety aminareo ty zao ny anay nataonay pour une personne aloha ho an'le vidéo fotsiny fa rehefa kelikely eo zay mbola hanao be dia be ho anay mianakavy ato an-trano. Dia vita zay dia arotsakitsika miaraka aminazy eo ndraiky chocolat coco le notapatapahan-dramose teo. Dia aroroana tsara le chocolat mandra-pitsonika anazy dia eo nareo le manandrana dia mijery hoe tokony hotapohana siramamy ve sa tsia fa arakarak'izay itiavanareo anazy any. Tapahana en petite morceau ireo marshmallow na afaka avelanareo bolongany be ihany koa. Tsy maninona fa zay maro an-trano dia somary zarazarainay betsabetsaka ilay izy a. Arotsaka ao anaty kaopy ny chocolat-ntsika dia avela hitsingevana ety ambony ety ireto marshmallow ireto a. Petit déjeuner vetivetika dia vita, afaka atao amin'ny micro-ondes ihany koa raha ohatra hoe kamo ianareo ny handrehitra afo a. Hohanina vao mafana izy no tena tsara indrindra. Recette farak'izay tsotra, ingrédients anaky telo ihany a, mini choco anakiray 16 carré a, ronono a, dia glace indray no ilaintsika amin'ity milk shake au choco ity. Ny amin'ity faharoa ity a dia deux options, afaka atsonika anao ilay chocolat dia afaka ataonao a tonga dia potehana direct ohatran'izao dia nandramanay aloha ilay voalohany a dia tonga dia nipotehana direct dia vita izay dia arotsaka ilay glace a. Erreur de débutant hono izy ilay fitenenana izay fa sady te hi-film izahay no te hi-mixer dia adino nanidy an'ilay mixeur dia miparitaka daholo ny chocolat rehetra tao anatiny. Alohan'ny hanodonana azy miaraka dia narotsaka ny ronono a. Nenareo koa ve lohana mixeur nareo efa tsy mipetaka tsara amin'ilay mixeur intsony na efa very a. Izao izay hitan-dramose teo no nalainy. Dia eo amin'izay nareo manao fatra izay siramamy metimety aminareo na somary ataonareo matsatsotsatso na somary ataonareo mamimamy. Arotsaka ao anatina vera dia hohanina miaraka amina glaçon no mety indrindra amin'izy ity rehefa sendra ilay mamay be iny indray ny atoandro. Amin'izao ange ny andro ohatran'ny somary mampiomehy. Ny maraina mangatsiaka be dia ny atoandro ohatran'ny mafana be izany. Ny recette farany dia ohatran'ilay teo ihany, ronono mangatsiaka tsara ihany koa, barana mini choco, akondro dia siramamy. Dia ireo indray no zavatra ilaintsika amin'ny. Ity goûter farany ity. Araka ilay noteneniko teo dia ilay méthode anankiray indray ity anankiray ity ary natsonikay mihitsy ilay chocolat. Mazava ho azy kosa aloha tsy maintsy hoe voasana ny akondro alohan'ny izay rehetra mety ho ampiasaina anazy. Arotsaka ao anaty mixeur miaraka amin'ilay chocolat natsonika teo. Tapohana ronono araka izay mety aminareo, afaka asianareo siramamy araka izay mety aminareo ihany koa dia miara-mixer-nao izy rehetra rehetra. Manapaka akondro araka izay itiavantsika sy isa tiantsika tsika arotsaka ao anatin'ilay milk shake choco banane. Raha ny aminay manokana aloha, ny mandresy lahatra anay manokana aloha dia ilay chocolat atsonika no tena ohatran'ny hitako hoe idéal indrindra sady ohatran'ny mba mariadriatra kokoa ilay izy. Moa rahateo misy an'ilay akondro miaraka aminazy, arotsaka hitsingevana kely eo ny akondronareo mba hahafahana mahafantatra hoe misy akondro ity zavatra ity. Ho an'ireo fady akondro, misy olona fady akondro ve? Eh dia nisaotra antsika nanaraka ny recette androany a! Tsotra be ilay izy, tena voa chocolat zay androany, eny e, za moa zany te-hihinana chocolat teo fa hiantso nijerijery fotsiny, ataovy any an-trano. Raha ohatra misy iray amin'ireo anankitelo ireo no ataonareo dia alaivo sary dia alefaso aty aminay. Alefako ato any amin'ny compte ka na any amin'ny page hoe ohatr'izao ny zavatra nanaovanareo anazy. Liquide indray aloha ny thème tsika amin'ity indray mitoraka ity izany hoe zavatra Dia nareo zany amin'ny manaraka moa zany zao raha misy recette proposer-nareo anay dia ataonay aty an-trano raha ohatra ka. Série anankiray farany sisa miaraka amin'ny mini choco. Alefaso ny proposition nareo hoe inona ny zavatra tianareo ho atao à base na chocolat dia ho ataontsika indray izy amin'ilay série fahatelo. Izay fa mametraka mandra-peo anao mandra-pitafa. Mazotoa. Bye bye!